Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anio alarobia faha-11 ny volana desambra 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho dia hijoro vavolombelona ny amin'ny fahitana izay nasehon'ny Tompo tamiko tamin'ny 31 oktobra izany hifoha ny premier novambra tamin'ny izahako mbola tany amin'ny toby. Ry havana, ny Tompo dia be fitiavana ary tena mampitandrina antsika foana Izy, miaro fanahintsika Izy mba tsy ho very any an-davaka ny fanahintsika. Ry havana, manasa anao aho hiarivavaka amiko aloha, alohany hanambarako izay tian'ny Tompo hambara eto. Hiarivavaka isika tompoko. Jesosy ô, tsara indrindra Ianao. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra Jesosy ô, ary tsy misy toa Anao. Tompo malala ô, ity aho hanambara indray ny fahalehibiazanao amin'ny zanakao eran-tany Jesosy. Kasiho Jesosy ny tsirairay avy mba tena hifoha ao anatin'ny torimasom-panahy. Jesosy ô, zava-doza ny helo, zava-doza, ka tsy tianao ho lasa any izay. Jesosy malala ô, mbola famindram-ponao izao satria mbola miantso anay Ianao, mbola mananatra Ianao, mbola mampitandrina Ianao Jesosy malala ô. Ka aoka Tompo ô, tsy ho raisin'ny olombelona ho vazivazy izany, sao sanatrika very izay. Jesosy Tompo ô, mangataka ny ranao aho handrakotra ahy sy ny ankohonako ary ny zanakao eran-tany. Tompo malala ô, aoka Ianao no hiaro anay ny amin'izay rehetra ataonay Jesosy na andro na alina. Ka mangataka aminao aho Jesosy o, aoka Tompo o, ny ranao handrakotra anay. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefa ny hanafoka anay, dia adorako ao amin'ny ranao izany Jesosy, Torako ao amin'ny ranao izany Jesosy, ary ho very an-davaky ny helo izany, tsy ambinina, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amiko, efa resinareo, efa resinareo satana ka any an-davaky ny helo ny plasinareo na raha Jeso avy any Nazareta. Ka aoka ianao Jesosy o, no hiaro anay, n'aiza n'aiza Tompo no misy anay. Tompo malala o, mangataka aminao aho Tompo o, aoka ho manda afo manodidina anay ny ranao Jesosy. Fanahy Masina o, ok ianao handray ny contrôle ny tenako manontolo. Ok ianao no hiteny amin ny alalako Fanahy Masina o. Ary ok koa ianao Fanahy Masina o, hikasika ny zanakao tsirairay avy mba tena hifoha, hifoha ara-panahy tokoa. Ka misaotra Anao Jesosy, ny haja sy ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Misandrata Tompo eo anatrehan'izao tontolo izao. Satria ho avy Ianao Jesosy, ho avy Ianao Jesosy. Ka misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Mpitoriteny, alohan'ny hizahako hanambara aminao ny fahitana izay nasehon'ny Tompo tamiko, dia ao amin'ny bokin'ny Mpitoriteny, toko fahasivy, andininy faha efatra sy fahadimy. Aleo tohizantsika hatramin'ny andininy faha-enina izany. Io izany no vakintsika alohan'ny hanambarako ilay fahitana izay nasehon'ny Tompo tamiko izany. Mpitoriteny toko fahasivy, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahaenina. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa ho an'izay voaisa ho naman'ny velona kosa dia mbola misy antenaina. Fa ny amboa velona no tsara noho ny liona maty. Fantatry ny velona mantsy fa ho faty izy. Fa ny maty kosa dia tsy mba mahalala na inona na inona. Ary tsy misy valim-pitia ho azy intsony, satria adino ny fahatsiarovana azy. Na ny fitiavany, na ny fankahalany, na ny fialonany dia samy efa levona ela, sady tsy manana anjara intsony mandrakizay izy amin'izay atao ety ambanin'ny masoandro. Amen. Ry havana mazava tsara. Eto izany dia isika velona dia mahafantatra fa ho faty itsika. Dia mahafantatra fa ho faty isika. Fantatsika tsara izany. Ary isika mbola velona izany dia mbola misy fanantenana. Mbola manana fanantenana izany isika mbola velona izao. Za manana fanantenana, ianao manana fanantenana koa nefany tsy maintsy isika miezaka azahoantsika an'io fanantenana io mba tena ho tody any an-danitra isika. Dia miomana izany mba tsy ho very. Fa rehefa maty isika izany dia mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy misy valim-pitia intsony, tsy misy intsony izany, sady adino ny fahatsiarovana antsika izany ety ambonin'ny tany. Ho adino. Ry havana, na ny fitiavantsika izany, na ny fankahalantsika, na ny fialonantsika dia samy ho efa levona ela, ho levona avokoa izany. Ry havana, mila isika izany tena hoe miomana tsara mihitsy eo anatrehan'Andriamanitra alohantsika hiala ety. Ny Tenin'Andriamanitra dia manambara koa hoe sady tsy manana anjara intsony mandrakizay izy amin'izay atao ety ambanin'ny masoandro. Amen. Tsy manana anjara intsony. Io no raisiko bebe kokoa. Tsy manana anjara intsony mandrakizay izy amin'izay atao ety ambanin'ny masoandro. Amen. Ry havana, tsy manana anjara intsony amin'izay atao ety ambonin'ny tany izany isika rehefa maty. Raha manana havana ianao efa maty, dia tsarovy tsara fa tsy manana anjara intsony ety ambony tany izy. Za koa zao an papako efa maty, ny zokiko lahy anakiray efa maty, tsy manana anjara intsony ety ambony tany izy ireo. Ohatr'izay koa ny havanao, na zanakanao io, na iza na iza io dia tsy manana anjara intsony. Tsy manana anjara intsony ry havana averiko imbetsaka satria ny antony dia izao, ho fantatrao amin'ny temoniazy izay ambarako rehefa avy eo. Ry havana, tsy manana anjara intsony ety ambanin'ny masoandro izany ny olona efa maty. Ary ery ambony andininy fahefatra dia manambara hoe, Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Fa ho an'izay voaisa ho namany velona kosa dia mbola misy antenaina fa ny amboa velona no tsara noho ny liona maty. Amen. Azavaiko kely io. Satria izay zavatra tsapako eto, tian'ny Fanahy Masina ambara kely, satria mety misy olona tsy mahatakatra an'io teny io. Eto izany dia hoe fa ny amboa velona no tsara noho ny liona maty. Ry havana ny amboa, ny alika izany dia raha mahita alika isika ka raha mahita liona isika, ny liona no mahery noho ny alika izany. Nefa izany raha ilay alika mbola velona fa ilay liona efa maty dia lasa ohatran'ny hoe mahery indray ilay alika satria ilay liona efa maty efa tsy manana niniana intsony, tsy manana hery intsony satria efa maty. Dia ilay alika mbola velona izany no mbola manana hery satria mbola velona izy. Fa ilay liona efa maty na nahery ary tsisy heriny intsony. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra dia manambara marina araka vakintsika teo. Eo ambony ara ny andininy fahiny io dia hoe na ny fitiavany na ny fankahalany na ny fialonany dia samy efa levona, efa levona izany. Levona avokoa izany rehetra izany. Ela hoy ny tenin'Andriamanitra. Sady tsy manana anjara intsony mandrakizay izy amin'izay atao ety ambanin'ny masoandro. Amen. Ry havana, tsy misy anjara intsony ny olona rehefa maty. Ety ambanin'ny masoandro, ety ambony tany izany. Ry havana, hijoro ho vavolombelona aminareo aho. Tamin'ny 31 octobre dia nivavaka izany izahay satria ao amin'ny toby izany isaky ny hariva dia misy fotoam-bavaka. Dia ny maraina ihany koa izany izay mijanona ao an-trano izany dia mivavaka, miara-mivavaka izany. Dia tamin'io 31 octobre io raha nivavaka izahay, efa nampahafantatra izany ny Tompo fa hisokatra izany ny helo satria io ilay hoe Halloween, io ilay hoe fetin'ny maty. Dia efa nampahafantatra izany Jesosy hoe hisokatra izany ny helo ny sasakalina ny 31 alina, hifoha premier. Ry havana, zava-doza anie izany, zava-doza satria io fety io, hoe fetin'ny olona moa izany an, ataon'olona hoe fety io an, dia tena hoe fety ho an'i Satana io, ho an'i Losifera io, ho an'i Belzeboba io. Fa tsy ho an'ny maty izany, ny maty araka ny tenin'Andriamanitra eto dia tsy manana valim-pitia intsony, tsisy zavatra afaka ataony intsony ety ambony tany. Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra teo hoe ny biby Na mahery ara zany an, dia tsy mahery intsony rehefa maty. Fa ilay biby na dia hoe biby tsy mahery an, dia iny zany an no hoe mahery raha mbola velona. Isika koa zany an mbola manana fanantenana dieny mbola velona. Fa rehefa maty isika na inona na inona place-tsika dia tsisy azontsika atao intsony. Ry havana, ho tohizako ny fijoroako vavolombelona. Dia nony avy eo izany, nivavaka izany izahay ny 31 hariva izany. Nony teo am-pivavahana izahay, satria efa nampahafantatra izany ny Fanahin'ny Tompo an, hoe amin'ny 12 alina dia hisokatra ny helo, hiakatra izany ny devoly any amin'ny helo. Ry havana zava-doza anie io fotoana io e, zava-doza. Aoka mihitsy tsy hitaritarika ny ankohonanao na ny tenanao hanao hoe hifety hoe fetin'ny maty izany, aza mba manao an'izany. Dia zavatra niseho izany an, teo am-pivavahana izahay, dia nandroaka devoly, nandroaka devoly, nandroaka devoly. Dia Nivadika tamin'ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra izany ny vavaka nataoko izany. Izany hoe rehefa mivavaka amin'ny fiteny tsy fantatra dia ny Tompo no mampivavaka anao izany amin'ny zavatra tsy fantatsika io. Fa misy zavatra izany ivavahantsika irahan'ny Fanahy Masina izany an, mety hoe hanafaka olona voafatotra na koa hampahafantariny anao zavatra hafa izany. Dia tamin'io no nampahita ahy ny Tompo, izany hoe nampahafantariny ahy izany zavatra izay nivavahako tamin'ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra. Fiarovana izany, fiarovana ary fandroahana devoly izany. Ry havana, ny devoly noroahana izany tamin'io vavaka io, izany hoe nampahafantarin'ny Tompo an, dia hitako tao anatin'ny fahitana amin'izay mivavaka eo izany an, miakatra avy any amin'ny helo devoly ngeza be anankiray, ary matanjaka be izany izy io, dia miakatra izany izy io an, hitako hoe miakatra izany an, mamindra izany izy io, miakatra izany an, avy any amin'ny helo avy any, avy any ambanin'ny tany izany an, dia izy miakatra iny an, mamindra miadana, mamindra miadana. Ry havana, satana anie ka tena tsy mihazakazaka e! Satria be dia be ny olona variana fa tena mandroaka, mandroaka, mandroaka fanahy maro any amin'ny helo izy. Mifohaza tompoko. Dia hitako izany io devoly io an miakatra. Anankiray izy io an. Miakatra izy io izany an, izay izany tena hoe hitako an, miakatra izy io izany dia anatin'ny haizina, anatin'ny haizina. Dia mamindra izany izy an, dia ny tanany mitarika rojo vy ngeza be anankiray. Ny fanazavako izany an'ilay rojo vy an, dia boribory Hitanareo ilay rojo vy ilay boribory iny dia ohatran'ny hoe mifamatotra ireny izany an, raha mijery ianao amin'ny vidéo eto an, dia manao ohatran'izao izany ny paozin'ilay izy, boribory ohatran'izao izany ny paoziny an, fa ngeza be izany ilay izy, tena ngeza be, tsirairay avy dia mifamatotra lava be tsy hitako ny hiafarany. Fa taritiny izany io rojo vy be io an, izany hoe amin'ny tany izany io rojo vy io izany an no no voatarika an'izany, izany hoe tazominy izany amin'ny tanany an, Dia mamindra izy dia mitarika alay rojo vy ngeza be. Ry havana, raha mahita alay rojo vy anankiray ianao dia efa ngeza be zany ilay rojo vy an, dia misy anankiray mamatotra azy indray an, dia mifatotra aminy indray an, dia tsy hita izany ny hafarany. Fa ilay devoly mamindra miadana anatin'ny haizina avy any amin'ny helo, mitarika an'ilay rojo vy an, no nasehon'ny Tompo ahy. Ry havana, tsy hitako ny hafaran'ilay rojo vy. Nanambara ny Fanahy Masina fa ho amatorany fanahy maro izany ilay rojo vy. Ny fanahin'ny olona izay nanao fetin'ny maty, ataoko hoe fête des morts, na koa hoe Halloween, raha ohatra nampitafy ny zanakanao ianao, na ny tenanao, na nihinakinana zavatra momba an'ireny ianao, na nanao fety tamin'ireny zavatra ireny, dia efa voafatotra any amin'ny helo ny fanahinao. Efa voafatotra any amin'ny helo ny fanahinao. Ry havana mibebaha. Mibebaha fa tena Tsy zaka raha ohatra ka kelikely ny herin'ny fanahy anatinao mahita izany devoly ngeza be izany mamindra anatin'ny haizina miakatra avy any amin'ny helo, miakatra avy any amin'ny helo, mitarika rojo vy, mitarika rojo vy. Ry havana, tia antsika Jesosy. Avoty ny fanahinao. Avoty koa ny fanahin'ny ankohonanao. Raha mbola misy marimarika ao amin'ny tokantranonao na amin'ny toerana misy anao, na fitafiana nanaovanao tamin'ireny hoe fete des morts, na hoe koa hoe fanaovana ireny hoe maquillage ohatr'izany ireny, momba an'ireny, dia ario amin'ny anaran'i Jesosy. Ario amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha ohatra ka mbola manao izany isika, dia fantatsika tsara fa afobe no miandry. Afobe no miandry tompoko. Tia antsika ny Tompo. Ny maty dia tsy manana valim-pitia intsony. Ry havana izay ny anio ka mahereza, mijoroa fa ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy. Haka izay efa niomana ihany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho amini anaran'i Jesosy Tompo. Amen!